Araky ny tatitra farany voaray avy amin'ny centre opérationnel Covid-19 dia misy 7,9 ireo olona avy any ivelany Arahamaso, 7,7 amin'ireo dia eto Antananarivo avokoa. Mbola tadiavina ny 12 amin'izy ireo raha araka ny fanambarana nataon'ny mpitondra tenin'ny governemanta nandritra ny fivanianany tao amin'ny fahitalavitra TVM io atoandro. Manao antsoavy ireo olona 12 tokony hijanona ao an-tranony atao fitsiriana ny tompony andraikitra nefa tsy mbola hita sy tratra antsotra amin'izao fotoana izao. Ireto avy izy ireo: Istasy Osiane Eliane Mariani izay mipetraka eny Analamahitsy Carrière, Allier Jean-François, Toliara, Cardon Luce, 17 hectara, Antraray Safeny, Ankady Tomaroro, Tila Fabrice, Ankady Tomaroro. Izany tadiavina ihany koa Rasoary Malala Eveline, mipetraka eny Ampamarinana, Nougergen, Andaboly Toliara, Benjanon Weinstein, Matsabory, Ambatoloka, Dumont Patrika Chantal, Madirakely Nosbe. Raha ny tokony ho izy, tokony arahamaso ireo olona ireo anefa dia tsy hita popoka. Izy ireo izay avy amin'ny firenena nahitana ny tsimikaretina Covid-19. Tsy sanatria hoe raisina maivamaivany fa tena miankina amin'ny fiarovana ny aintsika vahoaka malagasy mihitsy itsy fanajantsika na tsy ny fepetra mikasika ny confinement mo filazazana ny fijanonana ny atokantrano zany. Tranga anisany efa nampanany ankabeazan'ny olona ny fanaraha-maso ireo olona iahina mitondra io tsimikaretina Covid-19 io. Araka ny fantatra dia tamin'ny herinandro iny no niroso tamin'ny fakana maripana azy ireo ny mpitsabo ka tsy tratra antso avy hatrany. Dia araka ny efa voalazan'ny filoham-pirenena omaly ary amafisiko anio dia atotanisa azo antoka hoy aho satria tsy ny fitondram-panjakana irery ihany akory no mikirakira azy fa misy zany ataoko hoe entité karazany anankitelo raha zay no afaka ilazana azy dia ny Institut Pasteur de Madagascar, ny OMS, Organisation Mondiale de la Santé zany miaraka amin'ny fitondram-panjakana, miaraka izy ireo zany atao hoe mivalide an'ireo atotanisa ireo dia ireo no omena atsika rehetra. Hatreto mijanona 20 isan'ny olona voamarina ao mitondra io tsimikaretina io, isa vonjimaika satria mbola andrasany fivoarany raharaha. Tsy misy maty araka ny vaovao navoaka ny centre opérationnel Covid-19 hatrany. Tafapetraka ny vato ny centre de commandement opérationnel Covid-19 ivoaka ao amin'ny foibe io ny antotanisa ofisialy momba ny tranga iahina, ny tranga voamarina, ny isan'ny olona marary sy ny fivoarany Covid-19. Eto ivato misy ny Mahiny Business Center nametrahana ny centre de commandement opérationnel Covid-19. Zany hoe avondrina eto ny fibaikona ireo asa rehetra hoenty misoroka ny fiparitana ilay valanaretina. 2,4 no olona miasa eto amin'ity foibe ity. Vary vitrina izay azo avy any amin'ny Institut Pasteur dia atao mangarahara ary ihany vokatra ofisialy izay hoe mahapototra ampahafantarana ny vahoaka malagasy dia miainga eto amin'ity centre de commandement opérationnel ity iray ihany. Zany hoe etriany zany no mamoaka ny hoe firy mitondra ny valanaretina, firy raha sanatria nisy nodomandry ary aiza ho aiza ny taremarika ofisialy mikasika an'izany valanaretina zany. Ka olona rehetra izay nanely vaboatsinarina izay milaza fa efa misy ny olona maty tamin'ny alalan'ny tambazotra izay naparitaka misy mandefa feo mihitsy azy fa efa mihoatra ny 200 mahery ny voan'ny aretina valanaretina coronavirus dia hodedavina ary tsy maintsy ho hita ary hosaziana araka ny lalàna. Atao lara-pamehana ny fanaraha-maso ireo olona mitoka-monina ao an-tranony na any amin'ny hotely. Androany ohatra, 720 no anaovana fitiliana. Fiara 80 no ahetsika ka ny fiara iray tombanana atety tokantrano 10 hatramin'ny 20. Mifarimbona amin'ny fanatanterahana ny fanaraha-maso kosa ny tompony andraikitry ny fahasalamana, ny mpitandro ny filaminana ary ny psikologa. Makany Ambohidratrimo, mijery an'ilay olona tao anatin'ilay baolina zany. Mijery fahasalamana zareo. 12 isan'ny anay. Efa niomanana ihany koa ny toerana andraisana ireo marary ka natokana hazaka olona mihoatra ny 500 eny amin'ny village Voarandota-penaka, tsy lavitra ny hôpitaly Manarapenitra.
Tsy ianiko manokana ihany koa angambany mba ampilamina saitsika fa les mesures à long terme zay tsy maintsy isy dia mety tsy maintsy isy ny ataontsika hoe fahafatesana ho an'ny olona zany. Dia fa zao teny zao dia fa eritreretina sahady ny hoe aiza ny itoranan'ireo olona reo raha sanatria ka misy zay zavatra zay. Manahoana ny moyen de transport sy ny matériel tout ce qui s'ensuit. Ankoatra ny fandefasana fanentanana ho fisorohana ny Covid-19, menga avy amin'ny FOIB ety Ivato ihany koa ny fandaharana miara-manonja iarahan'ny radio sy ny televiziona isaky ny amin'ny 2 ora tolakandro mandritra ny 15 andro. Tsy adonona ihany koa ny fandaharana manokana iarahana amin'ny filohan'ny Repoblika isaky ny amin'ny 4 ora alina. Fen'olona trany eraky ny tanàna Androana dia efa nanome baiko aza ny filoha omaly ny amin'ny tokony hijanona ny mponina ny an-trano avy mba hisorohana ny fiparitana itsimikaretina Covid-19. Tsy voafehy anefa ireo olona fa samy nanohy ny fanao ny andavanandro ihany. Maro tamin'ireo olona no nivoaka ny trano avy tany ity androany ity, tsy nanaja ny fepetra tokony arahana ny ankabeazan'ny mponina. Sikatra ihany koa fa tsy nanaja ny fepetra hisorohana ny fiparitana itsimikaretina dia ny fanajana ny iray metatra sy ny fisasana tany matetika, tsy mandrora sy mandreo kenydrehetreny. Manatitra sakafo any hôpital satria vadiko karakarainao. Azo avana vodivorona zao nandeha bisikileta anaka aty. Ny antony tsy hijanona any trano zanakay zany mbola nanao ikainy taty dia tsy maintsy alainay satria hoe le 15 jours zany dia ohatra ny condamné any izy raha tsy alainay. Tena nazava be. Ny rehetrarehetra mihitsy. Le hoe raha misy ohatra hoe olona ray vo dia mifindra amin'olona 5 dia 5 indray mifindra amin'ny 5 amin'ny 20 mifindra 10 dia ohatrohatr'izay foana zany dia mila mitandrina na isa na ianao. Metsena. Vanomboka tamin'ny sivy. Voaka ny trano daholo ny olona. Ohatrany tsy miraharaha amin'ny zavatra tenenin'ny vaovao. Andehandeha fotsiny eny aty izay no mipetrakako. Aty izay mipetraka ao ambony ao dia izay no nandehanana. Hoe tsy mahazo voaka amin'ny 12. Janona ao an-trano ve moa tsy janona fa mivoaboaka any an-tokotany tsy mandeha lavitra. Mpitandro ny filaminana maro no nahetsika teny an-dalana anentana ireo olona mbola minimivezivezy hiroso amin'ny fampiarana ny fepetra mafimafy kokoa ny mpitandro ny filaminana ho an'ireo izay mbola minimivoaka ny tranony raha tsy misy antony lehibe. Ny zany dia tatairana tsakasindava ny baiko iny nitsena koa zany dia ohatran'izay zany zao tapitra amin'ireo folo antsena fokotany sy ny rehetrarehetra dia tsy maintsy akatona reo mibary moa zany dia efa mazavava tsy mikatona tsy misokatra mihitsy ny resaka bala na karaoke na dia hoe night club na hoe boîte de nuit rehetra zany zavatra. Hiatra manomboka androany ny tsy fahazona mivezivezy manomboka amin'ny 4 ora alina ka hatramin'ny 5 ora maraina. Ny prefektura ny tanàna irery ihany no mizara ny laissez-passer ny fahazon-dalana mivoaka manokana amin'izao fisiany Covid-19 izao. Isan'ny voarara teto Antananarivo ny fanaovana taingindroa amin'ny moto, voafetra ihany koa ny isan'ny olona tokony ao anaty fiara-tsotra. Manomboka androany dia niato avokoa ny fitateram-bahoaka rehetra. Nifarina tamin'ny enora sasany ny fivezivezen'ireo fiara fitateram-bahoaka ho an'Antananarivo na taxi be izany na ireo fiarakaretsaka. Misy ihany ireo taxi no mbola nangalatra ny asa saingy avy hatrany dia nisotonina ny taratasy fahazon-dalana hiasa teny amin'ireo mpamily. Efa samina eno aloha alina hoe ny akamarony dia ny fampiantso ny maraina dia taoarinany tamin'ny enina sasany efa tsisy tsony ny taxi be. Zay tratra tahaka ireny hitanareo reny dia alainay ny papier-any dia ampidirina fourrière ireny taxi be reny. Hitanareo eto moa ny président ny CTI zay miaraka midina aminay mampiatra an'izay lalàna zay avy hatrany. Ny taxi koa dia tonga dia sotoninay satria tadofetsifetsy zareo esoriny lanterne dia miasa ihany izy. Tsy azo ekena rehefa mifanosina manao asa fitateram-bahoaka ianao dia tsy azo ekena satria ny antony ho atsika. Ireo izay mitondra fiara azy manokana kosa dia nampatsiahivina fa tokony olona iray no mivoaka ety ivelany raha tsy maintsy ilaina ny fivoahana ny trano.
tsy azo ekena ny olona telo eo amin'ny devant, tsy maintsy melanelana ireo mpandeha. Voarara ihany koa ny manao taingin-droa amin'ny moto. Marobe ireo voatery midina nandeha tongotra noho ny tsy fahafantarana sy ny tsy fanajana izay fandaminana vonjimaika izay. Dia akan'io karaha mino naika andehanana androany satria rehefa tsisy androany dia tsisy indray satria tapitra androany ny fotoana tany ampiasana. Zay ny tsy maintsy nandanana kanefa moa eto zany tsy afaka mandeha raha vao olona roa fa tsy maintsy ray. Ny olana nefa tsy maintsy roa zay satria samy mpiara-miasa dia tsy maintsy mifanavitra amin'ilay fotoana ohatr'izao. Raha ny marina aloha zany dia hoe ho an'ny ndraharo satria ny orinasa dia miandry fanjakana indray zany fa tsy maintsy miverinako. Tsy haika inona ny système apetraka zareo na arika zany mahakasika an'izay satria tsy hanova inona loatra angamba no fijeriko an'ilay zavatra. Discutable daholo ny zavatra rehetra hoe mipermettre an'izay condition zay ve ny vahoaka malagasy dia manana an'izay fahamanao zay tokotra ny ve ny zava-misy na ny farim-piainana mainga trano zany izy io. Ny antovana an-trano zao le aretina efa miparitaka be nefa ny fanana nefa tsy misy ao an-trano dia tsy maintsy andeha ho any amin'ny patron aloha dia aka vola fa tena tsisy tsao mihitsy ao an-trano. Tsy nafanatra zany zao zay fa zao ndray zay vao voaka ny trano izan'le namako moa zany mijanona zany dia zany ndray zany mandeha nefa izy tena ilaina izy tsy mahay moto ny dia tsy maintsy zany mandeha. Eny Anosy. Mandeha tongotra zany aloha makany Anosy satria tsy maintsy tena mila vola ny ao anatin'ny tokantrano ao. Tsy mijanona amina toerana iray ireo polisy mampiatra ireo lamina vaovao ny fifamoivoizana andrenivohitra ireo fa mitety ireo lalana be mpifamezivezy eto Antananarivo. Tazana ihany koa ny fisiana andian-tafika miantsona miaraka amin'ny tanky amin'ireo rond-point lehibe ho an'andrenivohitra sy ho an'ireo kion-dalana miditra mihazo an'Antananarivo. Maro ireo voatery nandeha tongotra raha ivoaka na hiditra an'Antananarivo renivohitra toy ity fianakaviana ity. Zay zao avy any ambanivohitra avy nandefina dia tsisy taxi borosy nefa tsy maintsy mody eto Antananarivo ny ankizy kely mijaly dia tena hoe mila fitondrana zany zay anampy anay majinika efa tena mijaly zay eo amin'ny bisy any tomobile teo any ambanivohitra ny ankizy dia mijaly fotsiny eto Antananarivo tsisy hohanina ny ankizy sasany. Nitarika fitangorona ho an'ny akamaroan'ny olona ireo sampandrarahany vota amin'ity androany ity. Filaram-be tahaka izao araka izany manoloana ny lapan'ny fitsarana efatra amin'ny maraina. Avy lavitra nefa ireo olona ireo izay nambarany fa mila mikarakara taratasy maika. Tsy nivoa aloha hatreto ny fitsarana. Ora maro taty aoriana vao namoaka peta-drindrina izy ireo izay milaza fa mihemotra ny fandraisan-draharaha eto amin'ny fitsarana. Amin'izay zao manan-draharaha hoe ampiakatra fitsarana ambony eto Androany nefa ny ato tsy fantatra hoe manao very zareo sa tsy manao. Izy mivory ao anatiny ao tsy miteny an'ilay olona izy hoe parta aloha fa mbola mivory zay fa ao izy dia mitangorongorony hitanareo zao ny eto. Ny kabary voaloha aloha mba ianiko hoe voy ny fitsarana androany fa tsy hoe tsy miasa mahagaga nefa tsy mivoy ny fitsarana hatramin'izao. Dia izay nefa neto hoe asaina miandry nefa n'ilay izy tsy fantatra hoe rovina na rovina le raharanay nefa efa amin'ny 2.5 ny tokony any dia nefa ohatr'izao zao jereo le olona be da be aty ohatr'izao nefa tsy haiko hoe inona ny antony mahatonga an'ilay izy dia tokony izay. Nisy ny fipetrana raisiny eo anivon'ny ministeran'ny fitsarana manerana ny Nosy mikasika ny fitsarana ambaratonga ambony ohatra izao ny ady madio ny raharaha tena maika no mandeha fa ny ankoatra izay dia hemotra avokoa. Misy kosa ireo izay tsy maintsy hotohizana fa anisany nahitana izay filarana izay ihany koa ny fandoavan-jiro sy ny teny amin'ny banky samihafa. Tazana teny ireo mpitandro ny filaminana saingy tsy voahaja-trano ny iray metatra. Nisy ihany koa ireo niaraka tamin'ny havana sy ny namana. Andeha jiroko manisy kasibosy aloha dia tsy mifampikasikasika amin'olonako. Andoha jiramako mijanona ao an-trano ny olona dia tsy mandeha ny taxi be, ny taxi borosy, ny taxi ville tsy mandeha daholo. Ny elo fa andoha jiro satria vao tapaka le jiro va tsy aloha. Efa noferana ny sampandraraha iasa hisorohana ny fiparitahan'ny Covid-19 izan'izany ny fivarotam-panafody, ny toeram-pivarotan-tsolika ary ny banky sy ny maro hafa saingy tsy manaja trany izay fepetra efa nambara ny filoham-pirenena. Anomboka amin'ity herinandro ity ny fanangonan'ireo olona sahirana sy tsy manan-kialofana manodidina ny 2 arivo eto Antananarivo.
Irosotsoela amin'ny fanangonana ary fanomezana toerana ipetrahan'ireo olona mpirenireny tsy manan-kialofana sy tsy misy mpia eto an-drenivohitra ny ministera ny mponina. Ao anatin'ny famaraparanana ny paikady rehetra sy ny lamy mafana miroso amin'izany izy ireo miaraka amin'ny komina Antananarivo renivohitra. Toerana roa hatreto no efa fantatra fa handraisan'ireo olona tsy misy mpia ireo eny Anosizato sy eny amin'ny EPP Nansana. Ary netsy kosa dia ny komina miantoka an'ilay toerana etsy Anosizato hiampitan'ny rekory dia raha sitrapon'Andriamanitra zany anatin'ny 2-3 andro petrapetraka daholo ny paikady rehetra mibaza. Ny etoana dia ny sakafo isan'andro mandritra ny 5 andro aloha satria izay no le natao hoe état d'urgence sanitaire dia ny fahadiovan'ireo olona ihany koa zany hoe mipetraka eo le olona tsy hoe mipetraka fatany mila etoana eo hitanao satria reo tsy manan-kilofany reo nge matetika le mpanasa fiarakodia dia mila zavatra zany izy mipetrapetraka any amin'ilay toerana reny na ny resaka fampahalalam-baovao hoe misy télé apetraka amin'ilay toerana misy ny radio enona satria le fianakity valina retin'ity tena mahatsiravina be mihitsy any ivelany any. Olona sahirana manodidina ny 2 arivo ahitana fianakaviana anjatony no voakasika ity fomba fiasa vaovao ho fanamafisana ny ady amin'ny fiparitahany Covid-19 ity ny herinandro lasa teo no efa nanomboka ny fanisana azy ireo. Ny akamena aloha satria teto Antananarivo renivohitra zany mitranga an'le valina retina dia atao cas positif moa zany dia eto Antananarivo renivohitra le tanao le mipetraka amin'ny tunnel ireo sy ny eny ambanin'ny pont ihany sy ny Osobe rehetrarehetra eny misy amin'ny 2 arivo le olona eo amin'ny 2000 personnes eo. En fait 1900 environ fa za moa zany compte ambony 2000 satria mino fa tsy maintsy misy any ny tombo ary manairinange mitadin'izy ireo satria zao hoe amin'ny atoandro izao tsy hitanareo satria fanjevojevo amin'ny olona eny zay no mahatena vulnérable ary mety porteur an'le izy le aretina fa rehefa confiné izy ireo amina toerana anankiray teneniko teo iny dia manatena zany sika fa ao anatin'ny fotoana fohy mety voafehy any le fandehan'le izy eto Antananarivo entoko. Ato anatin'ny 5 andro aloha no fe-potoana vonjy maika natokana handraisana azy ireo. Nanambara ny tale jeneraly ny fiarovana ara-tsosialy fa iankina betsaka amin'ny fivoaran'ny valina retina Covid-19 eto Madagasikara no anovana sy anatsarana tsikelikely ny vahaolana aroso ny fitondram-panjakana. Voafetra ho vary 3 kilao sy menaka iray litatra isan-tokantrano no vidiana eny amin'ny tsena mora. Ato kosa andanin'izay ny tsena isan-kerinandro araka ny fanapa-kevitry ny fiadidian'ny tanàna n'Antananarivo. Mimponina avy amin'ny fokontany manodidina Morarano, Ambodivoanjo, Ambonloha ary Ivandry. Izay no voafaritra hividy entana amin'ny tsena mora eto amin'ity EPP ity. 3 ariary ny litatry ny menaka eto, 5 ariary kosa ny kilaon'ny vary. Saingy voafetra ho vary 3 kilao sy menaka iray litatra isan-tokantrano. Fandaminana moa atao hoe somary tampoka le izy zany mety zany asaina mitovany karinetokotany ihany re olona tsirairay tsy maintsy maray fitoetra zahay le manakatona le vavady sy efa maro afakalaoziny mbola mitaratra. Somary miteraka savorivory nefa izay fanidiana vavahady izay. Le fokontany manodidina eto tsy fantatro hoe mety tsy nahazo vary mety tsy tonga ny endrareo dia lasa manantona makatiry zareo dia lasa korotana be le satria hoe ho ana larobia ihany ve le zavatra nefa zay fokontany ary tsy mahazo dia zay fotsiny problème kely mahatonga an'le fikorotanana madinidiniky. Maninona moa izy tirana tao pary fokontany tsisy korotana io raha misy fokontany le izy. Nanomboka tamin'ny 10 maraina no nivony tsena mora teto amin'ity EPP ity ahitana mpitandron'ny filaminana andrindra ny filaharana sy anaramaso izay mpanararoatra. Saingy hita fa tsy voahaja teto ilay elanelana iray metatra. Voalaza ho in-3 isan-kerinandro dia ny alatsinainy, ny alarobia ary ny zoma kosa no isian'ny tsena mora raha ny fanazavana voaray. Andanin'izay nanapa-kevitra ny fiadidian'ny tanàna n'Antananarivo fa ato avokoa ireo tsena isan-kerinandro toa ny Mahamasina, Komina 67 hektara, Ambodin'Isotry, Andravoangy ary Ambohimanarina. Isy ny fandrarana fanafody sy fanadiovana tsena faobe iarahan'ny mpivarotra sy ny BMH ary ny mpamonjy vola. Ny antsony vahoaka malagasy ho tony sy hanaja ny toromarika rehetra ny filoham-pirenena teo aloha Rajaonarymampianina
misarika ny sainy mpitondra ankehitriny amin'ny tokony isiny fahaiza-mitarika sy ny fahaizana miatrika ireo fepetra rehetra fanandrifa amin'ny ady atao amin'ny covid-19 ny filoha teo aloha. Nandritra ny lahateny fampairezana ny vahoaka malagasy iray manontolo sy ho fanehoan'ny firaisan-kina malohany izao lalatsarotra diavin'ny firenena izao no ny antsony filoha teo aloha Erajoana ary mampianina ny firaisan-kina ny rehetra. Fotoan'izay nanararaotany na mafisana fa manana anjara biriky goavana eo amin'ny ady amin'ny fiparitahan'ny covid-19 ny tsirairay indrindra fa ny vahoaka amin'ny alalan'ny fanajana ireo toromarika ny fitondram-panjakana sy ireo fepetra-pahasalamana ary fihetsika hitazonana ny fahadiovana mifanaraka amin'izany. Mahery vaika sy miazakazaka ny fianakitiaretina ity. Noho izany dia ny fandraisan'ny tsiraray andraikitra tandrify azy ihany no fiedina voalohany andresena azy io. Ry malagasy mpiray-tanindrazana, miantso ny tsirairay andray andraikitra aho. Miantso indrindraindrindra ny malagasy isam-batan'olona irahina satria miatroka fahavalo tokana sady ombonana isika. Aoka arahana reo toromarika avy amin'ireo tompona andraiki-panjakana. Tokana ny fahavalo iarahana miady dia ity valana retina ity hoy ny filoha teo aloha ka mitaky fahamatorany fanapahan-kevitra tokony ho raisin'ny fanjakana fohy be izany. Fotoana tokony anehoana ny fahaiza-mitarika izao raha ny lahateny nataony. Isan'ny notsindriny tao anatin'izay ny mahazava-dehibe ny fangaraharaana eo amin'ny serasera, torak'izany ihany koa anefa ny fangaraharaana eo amin'ny fitantanana indrindra fa ny volam-panjakana. Ny tsy fandraisana fanapahan-kevitra aingana sy matotra dia mitarika fisavorovorony ny saim-bahoaka sy fikorontanan'ny fiarahamonina. Anjaran'ny mpitondra ny manome toky ny vahoaka ao anatin'ny mangarahara na transparence ny amin'izay fampin'ny famatsiana ra-tsakafo, ny fanafody ary ireo zavatra ilain'ny mponina amin'ny fiainana andavanandro. Amafisiko fa tena antoka lehibe ho an'ny fitoniana ny mangarahara. Iray no feo tokony hoen'ny vahoaka. Aoka tsisy feo na hevitra maro mifanipaka. Tsy fotoana fiarovateny zao, na fanamaivanana ny toe-draharaha, na fanliana andraikitra ihany koa. Ilaina ihany koa ny mangarahara eo amin'izay volam-panjakana rehetra atokana sy ampiasaina hiatrehana izao ady izao. Aoka atsahatra na aantona ireo fampiasam-bola ho amin'ny fandaharan'asa tsy mifanaraka amin'ny lahara-pahamehany izao ady izao. Omaly dia nisarika ny sainy fitondram-panjakana amin'ny tokony ampiarana paikady mifanaraka amin'ny zava-misy eto Madagasikara Erajoana ary mampianina. Isandreo ny fitsinjovana manokana ireo sehatra tsy maintsy mihodina sy tsy afa-miala amin'ny fampandehanan-draharaha. Fantatro fa tsy hoe matahotra fotsiny ny aretina ianao ry malagasy, fa manamafy ny amin'ny hoavinao koa eo amin'ny lafiny fivelomana. Mila omena antoka ny amin'izany ny vahoaka tompoko. Mila atao mangarahara ny paikady tokony hanampiana amin'ny fomba rehetra ny orinasa izay hiara ny fiantraikan'izao covid-19 izao azafady. Betsaka ny hevitra azo ampiarina. Misy fanapahan-kevitra tokony ho raisina aingana ihany koa ho fanomezan-toky sy anohanana reo orinasa sahirana sy mpiasa eo amin'ny sehatra tsy miakina. Tokony isy aroika ho an'ireo orinasa mety voatery mandroaka mpiasa na hanao chômage teknika ka ampitombo indray ny tsy anasa. Eto dia te ilaza hoe misy vidiny izany rehetra izany, nefa mila fasahiana, mila fomba fijery matotra ao anatin'ny fiezaka sy mitsinjo lavitra koa. Tsy ny fiatrehana izao fotoan-tsarotra diavin'ny firenena izao ihany anefa no nasian'ny filoha teo aloha Erajoana ary mampianina teny, fa indrindra ihany koa ny tokony hamaritana dieny-izao ny fomba mahomby sy ny politika mpitantanana ahafahan'ny toe-karena malagasy miarina sy miatrika indray ny aorian'ny fandalovan'ny covid-19. Tsy adino ihany koa anefa ny nanisy teny ny amin'ny fitsinjovana ny sehatry ny fanabeazana izay voatery najanona amin'ny alalan'ny tokony ametrahana tetim-panorina matipaika.
toeram-pivarotana iray no may teny Analakely androany atoandro araka ny fanazavana. Court-circuit no nahatonga ny afo. Tsy nisy naratra na namono ainy fa ireo entana sasany tao anatiny kilany afo. Voafehy kosa izany no ireo mpamono afo tonga teny an-toerana minitra vitsy taoriany ny tranga.